Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alahady voalohan'ny volana septambra amin'ny enina ora maraina ka hatramin'ny alatsinainy faharoan'ny volana septambra amin'ny enina ora maraina. Manan-kery hatrany ny fampitandremana mahakasika an'ilay alin-drano ao amin'ny morontsiraka afovoany andrefana sy atsimo andrefana ary atsimon'i Madagasikara ary tombanana hitatra hatrany amin'ny morontsiraka atsimo atsinanana izany alin-drano izany. Hahery be hatrany ny ranomasina ho an'ny morontsiraka atsimo andrefana manomboka eo amin'ny morontsiraky ny Morombe izany ka hatrany Taolanaro. Mahery kosa ny ranomasina eo anelanelan'ny Besalampy hatrany Morombe sy ny eo anelanelan'ny Taolanaro hatrany Farafangana izay mety hatratra 3,5 metatra ny haavon'ny onja ao anatin'izay ka manan-kery izay hatramin'ny rahampitso tontolo andro. Manoloana izany rehetra izany dia entanina hatrany ny mponina hanaraka izay toromarika efa nomena mahakasika an'ity alin-drano ity. Tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, anorana mahalana indraindray ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 2,5 ka hatramin'ny 3 metatra. Hisy hatrany ny alin-drano avy any atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Manoro. Anorana mahalana indraindray ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina ary avy ny onja 1,5 metatra. Manoro hatrany Taolanaro, Anoro tandrivirahona vitsy ny maraina ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Anonjabe na hahery ny ranomasina ny avy ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra. Mety hahatratra 3 ka hatramin'ny 3,5 metatra any atsimon'i Farafangana. Tanjona Vohimena hanorana manomboka ny alina ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 37 ka hatramin'ny 45 kilaometatra isan'ora hahatratra 55 kilaometatra isan'ora indraindray. Hahery na hahery be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 3,5 ka hatramin'ny 4 metatra hahatratra 4,5 metatra indraindray. Hisy ny alin-drano avy any atsimo atsinanana. Morontsiraka andrefana kosa indray tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Mety hisy orana tandrifin-drahona any amin'ny tapany atsimo any amin'ny faran'ny fe-potoana ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 37 ka hatramin'ny 55 kilaometatra isan'ora fa hihena miandalana izany any amin'ny faran'ny fe-potoana. Hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 3,5 ka hatramin'ny 4 metatra noho ny alin-drano avy any atsimo atsinanana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hisy orana tandrifindrahona vao maraina manakaiky an'i Melaky ary ho avy atsimo ny rivotra ka 28 ka hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Anonjabe na hahery ny ranomasina, ny haavon'ny onja 2,5 ka hatramin'ny 3 metatra izay hahatratra 3,5 metatra indraindray any amin'ny tapany atsimo noho ny alin-drano avy any atsimo. Ho an'ny morontsiraky ny tanjona Vilanandro hatrany Analalava, tombanana hisy Orana tandrifindrahona ny maraina ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora izay mety hahatratra hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora indraindray. Adino mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 4,5 ka hatramin'ny 1 metatra. Hamaranantsika azy Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby hisy orana tandrifindrahona vao maraina manakaiky an'i Nosy Be ary Hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina Anonjabe any amin'ny tendrony avaratra. Ny haavon'ny onja 4,5 ka hatramin'ny 1 metatra, mety hahatratra 1,5 metatra manakaiky ny tanjona Bobaomby.